Miarabantsika rehetra izay naraka an'ity horonan-tsary ity indray zany ny tenako a. Raha Andria Helosofa ny Noavy Marcelo agronome dia mieritreritra ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra. Ny horesantsika anio amin'ity horonan-tsary ity dia momba ity fitaovana izay hitantsika eto ity. Ity ilay fitaovana antsoina hoe grelinety. Izy ity zany dia fitaovana izay hita hoe mbola maro ny olona tsy mahafantatra anazy ity nefa hita fa tena tsara ho an'ny fambolena izy, indrindra fa ny fambolena legioma zany. Raha ny tantaran'izy ity sy ny nahatongavan'izy ity aloha zany teto amintsika dia voka-pikaroana tamin'ny aterineto moa nahitany tenantsika anazy a. Dia zao hitantsika tonga aty toerana misy anankiray tonga aty izahantsika ao aparitaka amin'ny tantsaha fampiasana anazy. Grelinety hozy izy avy vahiny fa raha dika teny malalaka be le izy dia hoe grelinety. Grelinety amin'ny teny malagasy izay azo misofotsika anazy aloha mbola tsy dika hoe malaza azy tanteraka amin'ny teny malagasy izy. Izy ity dia fitaovana entina hiasana tany. Samy hiasana tany izy mampiavaka anazy amin'ny angady dia amin'ny alalan'ity fitaovana ity zany isika tsy mamadika tany intsony fa manalefaka tany zany mamery aina ny tanysika ao anatin'izay. Zany hoe mahasolo tanteraka ny asan'ny angady izy, indrindra fa hoe amin'ny taninanana mambolentsika an'ireny karazana legioma reny izay efa nisy voly teo aloha moa amin'izay fotoana izay. Tantaran'ny grelinety indray no resahana amintsika dia izy ity zany dia zany hoe nga André Grelin zany no nahita anazy ity nahita an'izao fitaovana hitantsika maso amin'izao fotoana izao. Tany amin'ny taona fahempolo tany no nahitany azy sy namoronany amin'ny fitaovana ary efa nampiariny le izy ka zao hitantsika hoe aparitaka mahatonga tazana tany amin'ny internet dia efa malaza le izy any ivelany any. Isika moa zany zao efa anatin'le atao hoe fandrosoana dia mila mitady haitao vaovao foana hampanamora ny asa izay atao. Ny grelinety zany dia fitaovam-pambolena anankiray izy ity. Fitaovam-pambolena anankiray entina hiasana tany. Tiana tenena amin'ilay hiasana tany zany dia hamadihana tany moa zany raha angady no ampiasaina fa izay mahasamihafa azy amin'ny angady hoe tsy mamadika tany intsony rehefa mampiasa azy fa manalefaka tany fotsiny zany no atao. Dia ankoatran'izay dia fitaovana ihany koa izy azo hievona sy hiavana tany izy rehefa fotoana ilana an'izany rehetrarehetra zany. Izay raha faritina tsotsotra ny atao hoe grelinety zany. Raha ny grelinety no resahana dia manana endrika maro izy ity. Misy ny endrika izay hitantsika arakaraka ny nifiny aloha voalohany indrindra. Nifiny misy karazany 3 hatramin'ny 5 izy. Ity zany hitantsika eto zany dia 4 misy nifiny. Izy ity zany raha fanazavana azy sy ny fampiarana hita aloha zany dia nifiny anankitelo zany ho an'ny toerana kelikely ny tena fampiasana azy dia nifiny anankefatra ny toerana lehibehibe fa ny vehivavy ny tena mahazaka azy. Ity zany zao natao amin'ny vehivavy ity tazomiko ity raha ohatra izay ilay izy dia misy nifiny fahadimy, misy fanidiminy zany manampy an'ity dia velabelatra kokoa ity fitaovana ity. Ankoatr'izay amin'ny endriny dia misy ihany koa zany grelinety izay hitantsika amin'ny kisarisary eo tazomina avy eo ambony izy dia tsindriana miaraka. Zany hoe somary ambanimbany zany izy fa tsy ambony matakatra ny solika ohatra izao ny avon'ity fa somary ambanimbany dia nitsahana azy. Dia misy ihany koa ny endriny somary manao ohatran'ny mitondra bisikileta dia amin'ny kisarisary eo foana no ahitana azy. Dia ny endriny fotsiny zany mahasamihafa azy fa raha ny asany dia iray daholo ihany samy hiasana tany. Izay angamba no hoe atao hoe karazana grelinety ananantsika sy fantatsika fa famoronana tsy mijanona fa na isika mijery ny horonan-tsary ary afaka mamoro hoe izay mampiasa. Raha ny tombontsoa azo avy amin'ny fampiasana ity grelinety ity indray zany
dia maro tokoa. Tsy resakitsika ohatra ny tombontsoa azo avy amin'ny hoan'ny tany moa zany dia anaovantsika ny fambolena mila hajaina izy io dia tena anisan'ny fitaovana manaja ny tany tokoa izy ity satria voalohany indrindra ny eo amin'ny fiasana ny tany dia tsy mamadika tany intsony tsika veloko foana hoe tsy mamadika tany intsony fa miketraina fotsiny zany tany izay fihetsika izay dia efa ampy anajantsika tany izy. Ty lazaina le manatsara ny firafitry ny tany zany hoe mihatsara tokoa ny firafitry ny tanao satria lay kosy tany ambany tsy tafakatra aty ambony intsony fa avy dia teo ambony zany dia ketraina fotsiny ny tany dia mijanona arak'izay izy. Manatsara ny firafitry ny tany ihany koa izy ny fanondroan'izay satria ao anatin'io tany io dia misy bibikely velona. Misy bibikely marobe na hitantsika maso ohatra ny kankana zao hitantsika maso ny tsy hita maso raha tsy amin'ny alalan'ny fitaovana sahazan'izay be dia be mihainao izay manapotika ny fako sy mety hoe faka tsy miasa intsony mamadika ireny zavatra eny ho zezika ka rehefa ohatra mamadika tanyntsika dia lasa mikorotana ny fiainan'ireny bibikely ao anaty tany ireo fa fampiasana ity fitaovana ity zany amin'izay fotoan'izay tsy mampikorotana azy satria ianao raha mikorotana izy dia zara fa tena miena ny fikorotanana ao anatin'ny tany io zany amin'izay fotoan'izay. Tombontsoa anankiray ihany koa dia manamora izy raha ohatra ny fihavana sy fihevonan'ny tany. Tena mora izy zany ny ilazana amin'izay satria raha fitaovana kely no nentina hihavana ny tany hatramin'izay ity efa lehibe somary lehibe misy elanelany tsara izy ity ho an'ny fambolena izay ampiasaina dia tsotsotra kokoa zany rehefa ampiasa azy amin'izay fotoan'izay. Mihevo tany moa zany efa voaresaka teo aloha hoe ketraina dia mihevo azy ny dikan'izay. Dia ny manaraka ho an'ny olombelona mampiasa azy raha oharina amin'ny angady ny fampiasana an'ity fitaovana ity tena atao hoe tsy mandreraka izy satria raha ny atao hoe ny angezan'ny tany velara-tany vita aminy aloha dia tena mihoatra lavitra ny vita amin'ny angady. Ataontsika hoe mihoatra avo telo eny raha kely indrindra ny tany vita amin'ny fampiasana an'ity fitaovana ity zany. Dia manarak'izay ihany koa tsy mandreraka ihany koa izy ity satria ny bozatra rehetrarehetra amin'ny vatana dia miara-miasa daholo mizara tsara zany ny hery any anatin'io zatra rehefa mampiasa azy ity satria zao rehefa mampiasa azy tsika ilay manatsofoka anazy dia ny haitsika aloha zany mitambatra ao daholo misitrika ao daholo dia miara-mitodika ao zany hoe miasa ny fihatsika manatodika anazy miasa ihany koa kibotsika amin'izay fotoan'izay tanatsika moa mijanona eo foana. Efa tafaletika izy dia le tsika mampandroso azy sy mampihemotra azy dia miasa tsara mihitsy kiborantsika ity amin'izay fotoan'izay manaraka koa ny atao an-damosina zany hoe niozatra ray manontolo miasa fa tsy miasa be mandeha irery. Raha amin'ny angady tsika miasa hoe ampiasa hoe tena hoe ohatrany ahoana ny fiasana tany amin'ny angady dia mandeha ila ny fiasana io satria tanana ilany mety miasa be dia ny ila mitazona angady miasa asa kely zany raha ozatra ny tanana andresana. Dia ny aty amin'ny ozakibo ozatry ny kibo any tena reo foana zany matetika ny tena miasa be raha ohatra angady no ampiasaina fa amin'ity zany mizara tsara izy. Izay natao hoe tombontsoa azo avy amin'izy ity. Ny indro-keliny amin'ity fitaovana ity zany izay tsy asolony kosa ny asan'ny angady ary izay ihany dia ny eo ny hoe famakiana tany. Tiana tena famakiana tany raha ohatsika hiasa tany vao hoe tena vao atao tany nanana na tampambolena dia tsy vaka ity fitaovana ity izay fa eo tsika ilay tsy maintsy mampiasa angady fa kosa ny taona manaraka amboletsika ao rehefa fampiasana angady iny dia efa tsy mampiasa angady intsony tsika aveo fa ity fitaovana ity zany ny grilineto no ampiasaintsika ao anatin'izay. Zany hoe raha tany vao na tany somary tany manga dia tsy voavaka zany somary mafimafy ny asa amin'izay fotoan'izay. Izay angamba ny atao indro kely amin'ny fampiasana an'ity fitaovana ity izay hita aloha hatreto fa ny ankoatr'izay dia efa reny tombontsoa voalaza teo aloha reny daholo. Ny fampiasana an'ity fitaovana ity indray zany
dia tsotra faran'izay tsotra raha samy hoe fitaovana ihany koa satria voalohany indrindra aloha ny atao aminy dia hitsahina hiletika anaty tany zany aloha ilay fitaovana zany hoe ilay kinifinifiny io aletika any anaty tany dia rehefa voaletika any anatin'ny tany izy dia atosika makany anoloana atosika kely makany anoloana dia sitomina manantona ny vatanao indray izy rehefa avy eo dia rehefa vita izay dia tsoahinao anaty tany manatsoaka azy tsy mila hoe bataina fa tsoahina sitomina fotsiny sitomina miakatra indray izy amin'izay fotoana izay dia afindra amin'ny toerana manaraka izay averina foana zany izay fihetsika izay. Ny hafatra ho ampita ho antsika izay mahita an'ity horonan-tsary ity zany dia aza sasatra mihitsy ny mampiasa ny ahitao vaovao na hoe tsy resy lahatra aza fa hoe manandrana raha ohatra hoe hijery fotsiny isika na hoe hamaky fotsiny isika dia tsy afaka ny anatsoaka lesinao anatin'izany fa mila mampiatra dia manantena antsika rehetra zany fa nahita soa tamin'ity horonan-tsary ity dia raha misy moa no tsara harenina dia mandray foana ny sosokevitra fa aminareo izany saotra tomboko.